Hafaliana indray ny tsidiko ny any an-tokantranonao amin'izao lahady hariva izao. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Raha ny mandrafitra ny toetrantsika dia tsy dia niovan'ny ohatran'ny omaly ihany fa mbola tsioka miovaova malefaka no mandrafitra ny toetrany. Izany hoe mbola saika maina izany raha ny manerana ny Nosy. Toy izao ary izany ny mety ho vinavinan'ny toetrantsika rahampitso alatsinainy. Ny maraina na dia hoe ny tena hoe maina ary dia misimisy tandrifin-drahona kely any. Ohatran'ny hoe aty amin'ny faritry Nosy Be sy aty amin'ny Sainte Marie ary amin'ny morontsiraky ny atsinanana iny izany dia mety hisy orana tandrifin-drahona. Hitantsika amin'ny sary izao fa mety ho hisy zavona koa izany ny aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy amin'iny andrefana ary aty atsimo aty fa rehefa misava izany avy eo dia mety hibaliaka ny masoandro. Toy izao ny toetr'andro raha ny tolakandro indray. Ny tolakandro dia hisy orana tandrifindraona kely ny aty amin'ny morontsiraky Analanjirofo. Dia torak'izany koa aty amin'ny faritry Sofia fa mety hitatra kely hatraty Sava aty izany any amin'ny alina any. Faritra sisa izany dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Toy izao indray ny vinavina mety ho maripana antsika rahampitso maraina. Dia misy fiovana firy izany ny Maripana raha ny rahampitso maraina satria maha misy zavona anazy rahampitso maraina dia somary hangatsiatsiaka izany indrindra ny aty amin'ny afovoantany sy amin'iny ilany atsimo andrefan'ny nosy iny izay tafidina 18 degré celsius raha amin'ny faritr'i Toliara iny fa ny morontsiraka sisa dia hitantsika fa mihoatry ny 20 degré celsius. Raha ny tolakandro indray dia mbola mafanafana hatreo hatrany satria raha ny aty afovoantany ary dia tratra eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Ato somary ato ilany atsinanana kely ato no somary tafidina kely 29 degré celsius fa ny morontsiraka sisa izao dia hitantsika mihoatry ny 30 degré celsius ary mahatratra 35 izy aty amin'ny faritr'i Sofia aty. Izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto mahazatra moa izany. Any Paris dia hibaliaka ny masoandro, hifandimby rahona sy masoandro any Milan sy any Nairobi. Misy orana tandrifinao rakotroka ny any Bangkok ary andrahona ny andro raha ny any Johannesburg. Toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia misy orana ny any Comores, orana tandrifinao rakotroka ny any Seychelles ary baliaka ny masoandro any Maurice sy La Réunion. Izay indray ny manapitra ny fandaharantsika androany, mametraka ny mandra-pihaonana aminao indray. Veloma.